Jesoa, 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 Jesoa. Efa mitaona amin'i Jesoa Kristy anio fa 19 ny volana aogositra. Miantso anao hanakaiky ahy kokoa hatrany aho. Fantatro ny halaliny sy ny habeny ilanao ahy. Haiko ny mamaky ny banga izay manamarika ny eritreritrao rehefa injay miriria manalavitra ahy ianao. Omeko anao ny fialan-tsasatry ny fanahy sy ny fangatsiatsiahan'ny fahatakaran-tsainao ary ny vatanao. Araka ny hatsapanao ny fivelaranao ao amiko no ahitanao fa maty hasina kosa ny fahafinaretanao hafa rehetra. Toy ny mihazona loharanom-pifaliana tsy iombonana amin'ny hafa izay mikoriana ao anatinao ny fahalalana ahy akaiky. Tonga mivantana avy eny amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavako izy io. Noho izany dia tsy miankina amin'ny zavatra mitranga ny fifalianao. Ny miandry eo amin'ny fanatrehako fotsiny dia mihazona ny fifandraisanao amiko sady manavao ny fahatsapanao izay rehetra atolotra anao. Raha tsaroanao fa mivembena ianao dia afatoy amiko indray ny sainao. Izany no fomba anamafisanao ny fahatokisanao ahy amin'ny fotoana samihafa eo amin'ny fiainana. Salamo faha-131 ny andininy faharoa. Afa-po sy milamina aho, toy ny zaza voky ampofoan-dreniny. Eny, toy izany zaza voky izany no fahatonian'ny foko ato amiko. Salamo faha-21 ny andininy faha-7, Fa ataonao henim-pitahiana hatrany izy, ary ampifalianao amin'ny fanatrehanao. Salamo faha-37 ny andininy faha-7. Aoka hitombina tsara eo anatrehan'ny Tompo ka hiandry Azy am-paharetana ianao. Aza tezitra amin'izay mahomby, dia amin'ny olona manao fetsifetsy. Amen. Jesoa.